Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alatsinainy 10 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 11 aogositra amin'ny 6 ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Tombanana ho mafy ny fitsoky ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny tsioka atsimo. Hahatratra 50 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray ny hamafin'ny rivotra. Manomboka ny alarobia 12 aogositra hatramin'ny alakamisy 13 aogositra izany. Filazana miloko maitso eo Morombe hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano. Tombanana hahery ny ranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Vinavinaina hanodidina ny 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja. Manomboka ny alarobia 12 aogositra vao maraina, ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro, hiitatra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy Atsimo Atsinanan'ny Nosy izany ny alakamisy 13 aogositra. Filazana miloko maitso eo Maintirano hatrany Farafangana. Entanina hatrany ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotr'ireo tompon'andraikitra eny ifotony ary entanina hatrany mba ho mailo sy hitandrina amin'izay hamafin'ny rivotra sy mety ho avin'ny alin-drano izay. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Manorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra an'onja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Manonjabe ny ranomasina avy ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mitotokotoko amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Farafangana, Anonjabe ny ranomasina, avy ny onja nididina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny ilany atsinanana. Ho avy andrefana kosa amin'ny fiaran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Manonjabe na hahery ny ranomasina avy ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra hisy alon-drano avy atsinanana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Toliara. Manonjabe ny ranomasina haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankabohatra any amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hahatratra 30 kilometatra isan'ora any avaratr'i Maintirano. Ho avy atsinanana kosa amin'ny ankapobeny ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Morondava. Adin'ny mpanonja ny ranomasina avy ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona vitsy, avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Manorina tandrifin-drahona vitsy ny morontsirak'i Analalava ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tendrony avaratra. Ho avy andrefana kosa amin'ny ankapobeny any an-kafa. ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjam-be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4.5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1.5 hatramin'ny 2 metatra kosa manakaiky ny tendrony avaratra.